Salama aby, ny anarako dia Jocelyn, mipetraka aty Andranomasina, Fianarantsoa, Fanampiana. Amin'ny izao vao vidéo voalohany iarahantsika eto amin'ity asa tontolo miasa amin'ny internet ka miarahaba anao raha avy eto mahita ahy. Anio dia asa anankiray izay tena miroborobo fatratra ary malaza be eran-tany raha ohatra ka liana ny amin'izany ianao dia izay no hoentiko amin'ity vidéo anio dia tsy inona izany fa ny antsoina hoe mahay paigny na koa hoe MPA. Mahay paigny dia niforona tamin'ny 30 marsa 2015 ity, izany hoe eo amin'ny 7 volana eo izany izay ny fisiany ary efa mahatratra any amin'ny 310 1500 ny isan'ny mambra araka ny hitantsika eto amin'ny site izao ary efa mahatratra any amin'ny 240 tapitrisa dolara ny vola efa payena fa amin'ireo mambra ireo. Tato amin'ity site ity amintsika izao miteny izao. Ny MyPaigniady na ny MPA dia Andriamatoa Nara izay no tompony avy any Singapour, any ny fiavian'ny lehilahy ary anisan'ny admin vaovao amin'ny tontolon'ny asa amin'ny internet ity ary izy lazain'izy ireo fa dia matotra ary hita izany amin'ity asa ity. Maromaro ny asa amin'ny internet fa ity MPA sy ny Profit Machine izany izao no tena malaza indrindra eran-tany. Ka raha liana ianao dia araho ny vidéo atolotra anao eto fa maromaro ny mahakasika an'izay tontolon'ny asa anankiroa izay no atolotrako eto manomboka izao. Ny MyPaigniady, raha mijery isika amin'ny site fanaovana analyse an'ireny site hijerevana ny confiance ao amin'ilay site, dia raha mijery isika ny asasaka maherin'ny olona mijery na ny momba an'ity site ity dia ao Etazonia ary ny asasany latsaka dia amin'ireo firenena hafa maneran-tany. Ny courbe izay mampiseho ny firoborobon'ity asa ity tao anatin'izay 7 volana izay dia hitanao ato amin'ity sary ity fa mahatratra any amin'ny 120 000 ny visite amin'ity site ity. Ary hitantsika amin'izao sary izao fa ny 16,29 % dia Etazonia, ny firenena manaraka anazy ao dia zareo Marôkana ary ny manaraka anazy ao zareo Indiana ary ny zareo any Pôlanda sy ny any Angleterre. Izay izany no tena betsaka mambra ao anatiny. Ny trafic indray na ireo ataontsika hoe source de trafic hijerevana an'ity site ity dia misy ny tonga dia direct à partir amin'ny lien direct izany ary misy ihany koa ny référencement na ny ataontsika hoe parrainage ary ao koa ny recherche ohatra ny amin'ny Google ary eo ihany koa ny amin'ny social amin'ny alalan'ireo Facebook, Twitter sy ny maro samihafa ihany koa. Ny trafic dia mampifandray site maromaro izany io MPA io. Ny asa ataon'ny site MPA io moa izany dia mivarotra dokam-barotra, izany hoe somary manahirana antsika moa ny mihaino an'izay fa raha izay izany no dika tsotra. Satria ny MySwing Ads dia karazana advertising seller program, izany hoe programme anankiray mivarotra dokam-barotra, izay izany no tena asany. Raha mijery isika amin'ny courbe eto ambany, ahalalanao ny hoe ahoana no fomba hataoko rehefa inscrit aho zany, dia isika ny source de trafic zany amin'ny ankapobeny zany dia ho an'ny resaka social zany dia ny 70% dia avy amin'ny Facebook, ny 30% latsaka kely dia avy amin'ny YouTube. Izany hoe amin'io zany tsika no tena miasa rehefa hanao promotion ny lien-tsika rehefa inscrit amin'ny MVA. Mizara misy level 10 ny ataontsika hoe ny pack de pub ao anatiny amin'ny maha site varotra dokam-barotra amin'izay, dia misy ny pack de pub manomboka amin'ny $1 ka hatramin'ny $10. Samy hafa ny pourcentage na ny ataontsika hoe ny retour azo avy amin'ireo level tsirairay avy eo. Misy ny mitovy fa ny arakaraka ny mahabe ny vola zany no mahabetsaka ny pourcentage verina raha hitantsika araka ny amin'izao sary izao. Ahoana ny processus de paiement? Dia misy efatra karazany izy ao: ao ny Visa, crédit bancaire, carte monnaie ary ny PayPal. Ahoana ny fomba fahazoana vola? Dia amin'ny alalan'ireo processeur de paiement ireo ihany. Raha mijery isika ato amin'ireo recent payet ao zao ny paiement tandroany, page voalohany amin'ny 10 voalohany. Ny tsirairay dia afaka araka izay hitantsika zao, izany hoe entre $5 $650 par jour no vola azo sintonin'ny tsirairay amin'ity site ity. Hitantsika eto amin'ity farany ambany ity zao misy mahazo $750 ho an'ny daty androany 3 novambra 2015. Misy ny 5,1, sy ny maro hafa ihany koa. Ahoana ary ny fomba atao rehefa inscrit amin'ny hanao ny inscription amin'ny MVA? Tozo blog anankiroa ianao na page anankiroa, iray amin'ity zany no fanenanao. Raha ohatra ka ty portfolio page ty dia cliquena ilay hoe sign up ao amin'ny tandrify an'ilay offre voalohany, tandrify an'ilay MVA zany, dia tonga amin'ilay pejy mitovy amin'ilay teo ianao. Raha cliquenao ny ery amin'ny barre de adresse ery ambony dia misy ny lien eny hoe 9234, tokony misy an'izay zany iny raha ohatra ka à partir amin'ny lien no inscrit ianao. Dia ohatr'izany ihany koa ity page capture page anankiray ity dia misy tonga dia cliquenao ilay hoe join now, dia tonga amin'ny pejy mitovy amin'ilay teo ihany koa ianao rehefa mi-cliquer eny, ary misy ny lien avy hatrany ihany koa ery ambony, ery amin'ny barre adresse ery ambony. Manaraka tonga eto amin'ny page tsika zao dia amin'ny dingana manaraka dia cliquena ilay hoe join now. Dia miandry an'izay chargement tsika, jerena anankiray. Rehefa avy eo, ahoana ny zavatra tenenina? Teneninao zany reto information manaraka ireto. Araho maso tsara, tokony ny an'ny ID na ny numéro zany eo miaraka amin'ny username na ny anaram-petaka dia tsy hoaran-dahy eo. Mariho tsara, tokony izay zany no hitanao eo ambony amin'ilay hoe sponsor. Ny first name dia ny fanampin'anaranao no atao ao. Ny last name dia ny anarana tena anarana lava tsika aloha zany, anarana lava hoy izy. Ny mail tsara na adresse mail zany no atao ato. Tsara raha ny adresse mail Gmail no atao. Username dia mamorona anara-petaka ianao amin'ity site ity dia tianao any. Ary eto amin'ny mot de passe no asiako tsindry kely. Mot de passe dia tsy maintsy 8 ka hatramin'ny 15 caractère. Dia resaka alphanumérique zany no ato miampy ao amin'izay alphanumérique zay misy ny lettre majuscule sy minuscule atao ao anatiny zany ary miampy ity ny zavatra tena farany lehibe, miampy an'ireo caractères spéciaux isika na symbole ho an'ny ahafantaran'ireo rehetra anazy dia averina fanindroany mitovy amin'ny teo ambony ilay mot de passe eto ambany. Dia misafidy amin'ny Madagasikara tsika, jerena, tsindriana fotsiny N dia tonga any amin'ny Madagasikara ianao. Dia misafidy an'i Madagasikara, dia adika eto ilay code captcha eto ambony, averina adika eto ambany, dia cocher-na ilay "I accept all terms and conditions", dia cliquer-na ilay soratra hoe "Sign up" avy eo. Ny vita izay dia sokafana ny mail izay nanaovanao an'ilay inscription, izay mail teto, dia misy lien any, cliquer-na izay lien izay, dia mail vérification zany izay hoe anao marina ilay adiresinao. Ny manaraka dia ahoana ny fidirana amin'ilay site rehefa inscrit ianao. Rehefa inscrit ianao dia vita ny vérification, cliquer-na ilay login. Lasa antsika ny pseudo sy ny mot de passe, login. Vao vita izay dia tafiditra ato amin'ny site ianao, dia ohatr'izao ny interface zany. Ohatr'izao zany ny interface, misy an'ity pub login ads ity zany, miandry amin'ny 10 secondes no tapitra ianao dia terminer ilay izy avy eo. Tapitra ilay izy dia tonga amin'ny back office ianao na ny ataontsika hoe interface, dia ny dingana manaraka part vetivety alohan'ny vidéo tohizantsika rehefa avy eo indray. Ahoana ny dingana manaraka?